Wa mama, eh moa chargeur anakahy, za io baka tsy ko charge téléphone or amizay chargeur anakahy tsy hitako, sao de mba hitanao. Izy napetrako ambony armoire izy avy ambony ireo izy koa hitanao akia eny am la croisette raha tsy diso za. Ah ya izy io izy. Hita. Ah ah. Ode! Zegny mama e misy ologno zany. Mandroso ô! Azovy moa zany ikao e? Azafo! Azao moa zany Atmany e? Ha! Zy moa le zoky? Ia! Ino vaovao zanako ô? Mandroso baka na mandroso mitsofotro agnatin'ny tragno mamanah akato. Mazao e toeragna. Ia, misaotra. Salama. Salama e! Ke manakory moa vaovao le zoky e? Anare tokony fa manambady e! Ah! Ino ko mantiniana zany rô? Io fa id zany rô e! Agny vaovao tsy de misy loatra henoko aminareo ato. Ato mangingigny fogna manareo ela tsary hitahita baka kofa nanambady igny baka nikoenjy agny ela tsy hita. Hiboka mavoa ato man malaky manambady isan'andro eo izy magnano mandeha mamangy eto za mahita position anazy ze karaha olon-dengadika rafo. Fanavy Gaston eh! Kofa mahita zoky nefa magnanjany edy natao fa manambady anare i samby zanako samby tiako aby jiaby. Kay tsisy varany baka izy koa manambady. Kay magnano manoka antragno aky mbola mitavandra ray aman-dreny fogna. Ah! Somary ajanony hely edy koragna rehefa zay baka tegna misy antondia. Ino antondiana avy tagna aty man? Andro baka fa matsantsagna aminay aka tegna fa tsisy vary fotsy, tsika somary andinga hely vary fotsy aminareo ato. Ah! Dikan'izany zany tsisy vary anare akagny de angataka vary eto? Ia. Zany tsisy vary any ana manambady. Mbola mitavandra ray aman-dreny fô mangataka vary eto. Ino vary any ana manambady amizany? Izy koa tsisy vary ana andraso angalako vary akato zay avy ake indesina akagny lerany kofa tsisy igny ana afaka mandeha atô fogna za tô magnome vary fogna kofa ana mangataka vary ary andraso akeo edy e za nde angala vary zany izy io moa tafiry kapoaka. Atao roa fogna malôha e teteko ampôdy ohatra koa tsy mahampy zay ka zay ndreky karaha ahita hely teteky akeo mazagna atao roa fogna malôha ko mbola tsy avy ndreky izy avake za mipôdy. Ary izy koa magnanjany izy ataoko efatra avy eo mahampampy anare akagny ande angala azy edy malôha za e. Ia. Zao raha ambarako anaty man. Magnino moa vadinà tsy hialanao agny anà ko tsy mahavelon-tegna rô? Avy mipetraka akato. Zany ko ndrô tsisy varany ko ny anà manambady zagny e. Raha ambarako anà nge, igny nge tsy ialako, na izy akagny efa bikiboka ialako manankôry koa rô. Za ko raha fa tiantoko anà ôhatra koa ialako e. Ya tsy hitanà boka jalinazy io. Ya tô amizay vary fotsinao e afa nahazo izy koa misy problème mivolagna fô mangataha mamanà tô izy koa misy za magnome anà fô. Ya, misaotra e! Mangata-dalana koa moa, tegna fa mekimeky e, izy ze zany hany fa mahay matsagna, tete koa mipody raha ohatra ka hoe sahiragna akagny. Ya e, misaotra mamangy. Hitanà mama, tao e raha azoko tagny, vary fotsy hely efatra kapoaka, ataoko alokolokizo ake fogna hohanintsika avakeo e. Aa nahazo, amezo tô izy tô loky e. Ya, tô izy. Fa atsika tô mô antomanina mbô manankory mô velon-tegna antsika tô agnano tô fô tsika tô. Eh indriky tsisy raha mampologno satria aza ze miezaka mitady asa fô izy mitady raha zagny tsy môra ke io miôva ke io tsikelikely ke fogna anazy ambory aby amizany fa raha tsika agntiniako fogna Mikasiky kibonà tô igny, manakôry tsara be na amizay karaha be kibo karaha tsy hita misy fovany ndraiky hegnina. Humm problème be ko ny kibonà tô e, na afaka raha i. Fa raha i mbola tsara tsôrôko nambaranà fa za niany tô agnambara izena. Hafa ka! Efa impiry amizagny anà nivôlagna be kibo kanefa ny. Afaka fogna isan-teteky, afaka fogna, raha manakôry loatra zay, tsy efa indimy amin'izany eky. Ehe, izy baka tsy de sitraponah loatra baka mafy kazimo, mety efa anjara dônko e. Eh, i tsisy anjara zany fa i adalagna na taloha tanke izy akeky antsika mibaby ny vokany. I tsisy adalagna zany mô, mety fa fombany, anjara zany izy fa tsy hoe adalagnanah zany. Marigny za nagnano dalagna talôha tagny fa za ze efa niôva i fa tsisy zany. Humm tegna mahamegnatra hoe za koa isaka mandeha aminareo mama akagny antinanjare izy fa manakôry ma vinanta koa eh bikiba tavake hafaka tegna fa tsy haiko raha ataoko anah io eh. Volagno amindre fa hoe hafaka moa tsy kinianay oa. Aô. Ametaoko vary rô fa zay indeha hindoko varintsika moa fa matsagna magnania. Ia tô zany baka raha tsy kivolagniko igny ty tô tegna lokiso moa handro fa mandeha eh sady zay tsotsotra hely atao ambony fandriagna ty. Ah ia. Haa nanignenigna kiraha ditry natà talôha regny e, antegna ze tokony mbô fa nahazo zaza, ezaka antegna tebikibogny nalagna koa, ze toky raharaha aky fiaignana anah tô e, kô tsy hiteraka atôroko hiala ny vadiko fô za tô, fa endriko mahita azy sao mbola misy anjara fô. Tsy nivahany ry zalahy igny fogna dôkotry nividigny letry tamin'ny herignandro. Oa Gaston! Ah! Magnino ma tsy vagna amizay tady amin'ny hongotry dôkotry irô? Eh zay ko nikasa andeha akagny fa nafa nagnantso zaka e. Vahao eky fa mba fa tamagna eky zay koa vao tsy tamagna amizay fa dôkotry lefaka zay. Ya, hoy za ndraiky papa. Efa regninà moa vaovao ratsy? Marary mafy mamanao sa nagnino? Aha, sagnatria ny vava. Ndaboka na mandeha am mama ka regninà kabarin-draha. Vaovao ratsy. Oa! Anao mahakato ramamany? Nagnakôry vaovao ratsy zany mba mba raha za edy? Misy naty avy fianakaviagna sa nagnakôry? I, vaovao ratsy ino moa izy? Ehe, za nagniraka rô i Gaston bako hoe vaho tady amin'ny tongotry dôkotry akagny, misy vaovao ratsy nitranga zany an-tragno akato. Eh izy tsy vaovao ratsy zany fa tebaka Atman nandeha nangataka vary, nangataka vary kapoaka roa zay avy ake aminjay nameza kapoaka efatra. Zima zany, zany mba vaovao ratsy ah! Fa zao eh, misy problème tsika, jusqu'à firy agny moa zany ingahy io hangataka magnanifo. Izy koa ndraiky mba fatan'olo tsisy eh, izy koa fa lera tsisy igny afaka mandeha mangataka amin'ny ray aman-dreny, izy koa misy izy baka tsy mandeha atô, matoa izy mandeha mangataka dikan'izany izy agny tsisy. Ka tsy haiko baka mahatonga anazy alefana mandeha manambady agny zalah, hitanao izy mbola tsy mahaforon-draha, mbola tsy miasa, tsy magnino, alefanao agny izy. Va ny fangatahagna akato amizay tsika, eh tsôntsoko ndraiky koa ny zareo roa lahy fô eky zanaka antsika akeo eh, ka jusqu'à firy agny izy agnan'io, antsika tsy agnantô fôgna. Ehe e mahita azy e! Fa zanako rô kô tsisy rô amiazako fogna e! Za tô tsy afaka hizaha azy fô. Ah justement maman, 26 baka ho avy e henà manafo zay tsisy vôla mbô mangataka vôla hely aminao e! Vôla otrino za tô tsisy vôla e! Ha! Mbô regninà koragnan'ny mama zagny papa e! Izy kôfa ato many mangataka vôla agnatin'ny tragno ato très bien mahazo kôfa za ehe tsy mahazo mahagaga za zy papa. Ah tokony amenao ihany fogna izy ramamana fa satria tovolahy be magnan'io tsy hiova lamba andro 26 jiaby ty, aminah kama tsisy tahirim-bola hely mitsy. Ke izy baka mbô fakato ra papany, le araiky akagny zany tsy mihinagna tsy mampalahelo anare, izy akagny tsy tsisy raha hoanigny, mandeha mangataka atô amegny, i Gaston baka fa amintsika akato ino koa raha jaliany eke. Zao boka raha tsy azonareo onogno papa sy mama makasiky tantaran'ny ragnah io zio olo mpivarotegna taloha tagny zio tsy miteraka zany le problème isan'andro izy minenagna hoe be kibo Io tsy raha miteraka kibo vy. Humm io koa avy aminakahy malôha allez zare mibogno e, misaraka igny. Ah. Ah, io moa ninazy manokagna zany fa aza miditra amizany ianao Gaston, matoa izy tompom-batagna mbola tsy tonga saigny amizany ambilà akagny izy malôha, fa na zany na tsy zany tsy maintsy anarako fogna malôha izy antoniako tsara be hoe avy taiza io vaiavy io fa tsy tebaka za taminareo nagnamboatra vadiagnan'izy io. Sady za koa ndraiky raha papany ndraiky Gaston sy ndraikindraiky somary gagagaga mazagna be boka maregny ah be kibo zaho zizy ravinanto igny avy eo ndraiky tsary hitako mba niboaka boka kibonazy. Anakory moa kibo vy hiboaka? Efa porofo mivaingana kony zany e. Ka io ne le tsy azoko aminareo e, hitanareo fa ravinanto tsy nanjary zany mbola apprécie-nareo foana vahanareo problème ny atomany izy avy akeo, tokony volagninareo izy hoe ajanony hely fangatahana hirao mizaha asa izy fa jusqu'à firy agny atomany agnano eo amintsika ato. Ke zanako baka tsy afaka banjaiko fogna koa fa tsisy izy tsy maintsy magnome fô za mamany. Ha! Ataovy magnanjany bôko, za tanao hisy vôla fô isan'andro. Zay ingiako hely malôha nareo. Sitrany vôla natako la bomba fô ambe ambelany any koa magnanjany edy atanare akato. Ehe, anao fô ko mahay zany moa zanako zanako fogna e. Manakôry moa koragna anakaty igny tsisy suite-ny? Za koa tegna mila vôla marigny e. Ndao am papanao agny, tsy regninao moa izy vôlagnany la bomba zany, aminazy agny ana mangataka. He beboka za fa tsy azo aminazy any azy nirimbotry be ty igny, mafy avingirigna anazy igny. Ody! Ody! Mandroso ô! Misy la glace moa akato? Ya misy 600 tavoahangy. Mivaingana tsara? Ah mivaingana eh. Ya za mezo raiky. Ah andraso zangala izy. To. Ya to volana. Moa vola ngeda be zay to tsisy lamony eo eh. Roy aligny donga ny tegna lagna 600 za tsisy lamony eo eh. Am magnaraka fô kena magnome 600 nay. Ya am magnaraka zegny fa za mandalo aloha eh. Aô tandremo tsy aterina eninjatonay o. Eh, ana io mandeha aiza eh? Za ndeha aminare ka to ndeha amy mama. Ato tsisy mamanà, aoka mazava tsara aminà ragnà o. Ana tô mora nagnino Gaston ô, karaha masiaka fô. Za ze mahita position nahy ze efa andeha hangataka, isan'andro mangataka fogna, Ave le tegna tsy tiako aminahy baka ana i kibo vy. Isam-bolagna na mivolagna am papa sy mama hoe be kibo, be kibo nefa na amin'iny nagnano adalagna taloha tagny. Rahalahy kiripiripenao oh! Hum za rô hiala amizany e, za tô nitady ry mama fa tsy enà, mazava aminà zany? Megnamenatra baka anà mikoragna anakahy zegny, zagny tsy vitan'ny môramôra zagny. Zany tsisy raha hoako zany. Zagny raha malefaka anahy. Tena hitako anah fa ragnah lefadefaka. Eh anah mipotiana agny anah oa. Anah tsy mahazo midriky akato. Za tonda am mama e. Anah moa tsy mahay teny gasy ato tsisy mamanao. Mazava point c'est tout. Sss. Ara za andeha e kofa zany edy. Hoo magnano be zesta agnatin'ny tokotaninay. Mibognosa faty igny anao. Sss. Ino ma raha mampimenimenigny anah tô Gaston ô? Teo! Vonatonare lefadefaka. Ndeha angataka raha nitoroavako tagny. Ino mba nanatanao azy te? Ah! Za mbola tsy mahavita magnampody koragnana jiaby ty fa nambarako azy hoe anah vaiavy ratsy toetra avy agny, rahalahy ki ahodikodigna fagnaha, angataka fo isan'andro! Eh mama tsisy olo mahavita raha magnanjagny eh! Ino ma raha be lalaigna ananjy re zy ko vadin'i zokinao eh! Zokinao vadin'i zy. Eh eh! Na ragnako na vadin'i zoky, izy koa fa tsy fagnaraka amin'ny tromban'ny alifagnanakahy raha tany, mibongo. Oh! Ody! Ah, mandroso manafolahy, ino nihinà zay? Ah, za tsy mitady anah fa mitady madama ô. Sss! Anah karaha magnano be zesta anah midevant épicerie-nay aketo. Oh! Ino moa izy ka Gaston? Io, tsy haiky tovolahy lefadefaka io, mandroso za, izy zegny mitady anah zegny. Ah, oa! Ino, agnatriky volam-pody agnatriky 600 igny moa anah? I andy agnatriky eninjato-nà zay. Eh tazomo agny fô mbô goûter-na, aza ampody eky izy igny. Ah ok, merci are. Mama, tsy azoko, goûter manakory koa igny? 600 zany mbô misy dikany, zany kony 600, zany kony tsy vôla e, raha hely be zany, mbô mezagna azy fô goûter-na azy, raha zaza hely igny tsy mahafiregny anare. Hum! Za kofa mangataka vôla tsy mahazo, igny fakofakon'ny tovolahy hely igny amezana vôla. Mahagaga za toetranà i mama a! Zy vola nividianany la glace 600. Ah, za malôha tegna ngôma anà Jessica o, asa mbô manakory anà? Eh za tokony mbô ngôma anà fa anà tsary hitahita e, tsary mandalondalo. Ah, manakory zegny le resaka programme antsika harivariva satria malôha za tegna mbô managna programme hoe ndiboaka miaraka aminà satria moa vita fa ho avy io. Eh eh, tsisy raha manakagna zany. Pare fô za. Hum! Halako ndraiky anà ko mamonjy programme aminakà dia raika amle zalahy hely azovina moa ingahy igny. Eh, anadahiko fogna azy io. Hum! Sao dia magnano raha tany ragnako e, dia magnodingodigny fagnahiko aky nefa izy olo miaraka aminao. Hum! Aza tratrako! Hafa baka ragnana, za tsy raha ragnana, ndry tsy raha vaiavy jiaby voatery hitovy fagnahy aby. Hum! Za baka ndraiky mivôlagna fô. Ah! Justement! Oa Gaston rô, ndesinao charbon ty fa za tegna niasa loha mitsy manakory tonga avy charbon ty antragno akagny. Ndeso agny, ndeso mody agny fa za maiky andeha hiasa. Manakory tsara be papa, lamba fotsinakahy be toa hitonga charbon ah! Oa zalahy, Ke agny anie tsisy rano tokisagna akagny e! Sa tadiavina ny zava-banao ko hitatao charbon jusque an-tragno akagny? Za ndre mbô mikoragna vinantonao, megnamentra za mitondra charbon be magnan'io e! Ah! Dima ravinanto, mbola tsara anao? Mbola tsara e! Eh, avy ato atao malona Gaston fa tsy mazava aminakahy ty zaka ataonao ty! Aa! Io ravinantonao? Ravinanto ve voaotry atomany koa ve o kibo vy? Azonao honogno olo iarahanao tsao agnano ry de ko hanambady hanambady mikimika hanambady nefa tsy hainao gna raha agnatin'izany akay. Papa, za fa geda, haiko fogna vaiavy mbô manjary fagnahy igny izy voalohany izy amin'ny fanagna tragnom-pagnahy am tanagna toy. Nagnanjany edy natany atomany teo ah i zanak'ologno misy fagnahy, zanak'ologno mivavaka ary. Tegna farany misy jery am quartier ao aiza izy amizay ho aiza. Za ngia tsy lava koragna fa atanareo hevitra tongava charbon io hatrao agny. Tapirô ninahy e za ndeha hiasa malôha. Ambeso ze moa tsisy frein taxi hely. Anao tovolahy matanjaka be zany boka problème anareo taxi ty koa nenah kamo tovolahy e. Ia, tsy dia agnaty sitrapoko loatra e. Azafady Jessica fa papako igny kony efa hay ok ah tsy haiko raha tegna tian'i zegny atao e. Efa azon'ny retour d'azy. Aza igny de kony tsy kilany fagnahy amizigny izy avy agny tsy mbô magname finaritra e, afa tsy aka fô raha taneny. Ana moa tsy afaka amin'ny mitata au charbon tô? Ino? Za tsy mahatata io e! Handroboka passeport naka fogna ana. Ha! Ho roboka aminjovy passeport na? Dikazagny misy gagno hafa ambadimbadika agny ankoatran'iza. Ehe agny tsy zany fa za tsy mahatonga i. Hum! Mbô vaiavy dabidaby. Hum! Ndesiko izy tô rô. Ody. Mandroso. Misy pétrole. Ah, ia, misy pétrole ataon'ino ohatrino? Ah, tsy de zegny loatra ndraiky nitadiaviko fa za afaka mikoragna aminazy za. Mikoragna aminakahy ana? Ia. Mbô ino ko zany ihany? Ia, afaka mikoragna aminakahy ana. Ia, zegny ndraiky tsy de ino loatra fa za io ka aby karaha misy problème hely zay io a. Ino problème ana? Hitanà boka zay tô masimasikiny reto fa tsy hay atao, fiaignana sarotro. Ke hitanà fety fa marigny de tsy misy problème hely eka de mila vôla zay. Mila vôla? Mila vôla ohatrino? Vôla ndraiky tsy de be fa fahitana ndraiky manafo fa karaha fa te hividividy lamba sy ny lamba ambany sy ny tariny sy ny mbô kiraro tegna mbô te pile ô. Vôla ohatrino ozy za kony tsy mikoragna hoe na hividy lamba ino ana na ino fa totalin'ny vôla ilaina ohatrino. Sa afaka mbô hidriky aminà ka za mbô mikoragna aminà agnatin'ny epicerie io. Aa hitsofitra ao amin'ny epicerie afaka midriky ana raha miseky tsara ake afaka manterake agny. Asa ino raha te tany tovolahy hely to? Milaza izy misy problème. Avy amin'izay mivolagna hividy pétrole zaho izy izy. Tsy pétrole izy raha diako fa zaho izy misy problème olo masikiny mila vola. Asa ino raha te tany izy to? Manjary anteragna moa ke to azafady? Ia, manjary anteragna ke, mantera amin'ny sisiny ake. Ia, mantera ake amizay de andraso. Aloha ka natotry edy, ana io mo azao magnaragna ana io malôha? Lejo. Lejo? Ary ana io firy tagno? 17 tagno za. 17 tagno? Ary ana mbola hely e. Oa mama, atao aiza moa charbon to? Aterigna akagny amin'ny ambadika agny, tsy tsy aterigna amin'ny épicerie tô boka fa tambadika akagny. Moa azovy moa io? Io moa havantsika? Ataovy présentation mama, tsy mazava aminakahy matetiky hitako izy io. Izy juste izy misy raha diany hely fô izy. Hum! Mianjogno aby izy ndre mantotry ambony sezy. Izy te nirahako nagnateky latabatra tô, hitana hitana inda ndao aminjay anah fafa voateky latabatra tô. Eya tsy magnino, za fa refa mandalo e. Ary andraso hely malôha, tô misy 500 hely karaha manano nibata latabatra te igny. Ha! Hafahafa raha tany ry mama ndraiky tovolahy hely io, efa matetiky izy re hitako. Hum! Sao dia ho hisy krizy vaovao koa hitrika akato. Ha! Hafahafa aminazy tô, tsy maintsy alako hono tsara be malôha raha tandremo. Ary ino ma Gaston tsy batanao charbon io mandeha andakozia ndraiky fa eh mandiniky raha ino ma raha eritreretinao io aka. Ah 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 hum hum tsisy. Variagna boka za am raha natana teo igny. Charbon indeso ambadika agny fa tsy atao amin'ny épicerie atô. Hum, raha natany papako na fagnigny za lamba fotsy be nakahy tô feno charbon oh! Ya, za andeha e, ateriko amin'ny andakoziny akao izy tô. Ary zovy moa vaiavy mitsangana antany rô? Ah, justement, vinantinao zay. Hagnano koa Gaston. Na ny na ny ny Atman ake efa tsy hay anaovagna azy. Anà hagnano koa baka anà, asa manakory koa ny hinà ake. Za malôha mama tsy diso fanantenagna fa za mahay misafidy Atman igny mitovy olo jamba misafidy raha tsy hainy hoe mahasoa azy. Hitanà charbon ndesinao io? Zarao aroa azy io, antsasaka azy aterina amin'ny Ratmany agny, antsasaka azy apetrakanao amintsika ato. Hum ya, tsy magnino, ateriko izy tô. Saraky roa charbon ve? Tandremo sao tsy aterinao agny. Ya, voaraiky tsara be. Asa viens tovolahy hely igny mandalo ndraiky eke, nefa ndraiky izy igny mbola zaza, 17 taogno, avy ake agnarana anazy igny teo Rajao sa Jao? Misimisy jaojaon-draha zay ndraiky agnarana anazy igny teo fa tsy azoko onogno tsara Gaston fa navy. Tsy haiko raha mahazo za zany ndraiky karaha izy igny mandehandeha ake ndraiky karaha tiako, asa fitiavagna mahatonga za magnano zany? Humm za tsy hitrikitriky amy raha magnano zany raha mbola zaza hely, mbola 17 taogno, za fa niteraka roa, fa manan-janaka fa geda fa manambady koa zanako araiky, araiky igny koa fa nagnampinanty koa. Oatman rô! Oatman! Izy tsy ekeo e fa za fô kato. Szy mo vaiavy tô igny charbon ary atreky lasite izy tô. Za handeha. Oa kara natrekinà fô charbon igny. Za nagnategna tomany boaka agnatin'ny tragno nefa vaiavy tô niboaka avy tato. Za handeha. Anà boka za beko mandeha fa misy raha volagniko aminà. Makasiky ino? Kibonà. Ehe avy eto boka anà midira an-tragno ato. Za tsy midriky tragnon'olo koetra mazava aminà zagny. Atako ino hidriky agnatin'ny tragnonà akao. Anah boka aza masiaka magnania anah ko tegna tiako Gaston. Ino vavanao? Za tsy tandrigny koragnanao sa? Anah tiako, sa ino raha tiana atakono? E! Aza magnapetraky fakam-pagnahy aminahy anao. Anah ko no tiako e! Humm. Hum! Ino raha tiana taminakahy magnanigny? Fitiavako anao dila loatra fogna, fa ela ko natiavako anao e. Hum! Fa ny zokinah fô lasa alou fa anah tegna tiako aminazy. Vaiavy tsy manjary toetra maty. Kay na ela jiaby zagny tia zaho humm rivagna mitsy za hiaraka aminao na toetra nama aloha tegna tsy mamango e. Tsy magnino zany kô voako atsika kô miaraka voako raha jiaby toetra nahy voako. Zao raha ambarako anao e za aza tolotolomogno be magnanio za andro mafana. Hoanana atsika hanala mba hoaninaha. Be afa-baraka e! Magnino ma namagna sababon-draha be magnanio? Aleo boka hiditra an-tragno. Fakam-pagnahy. Tsy efa mampianà 30 tô Lijo? Hay tsy ampy tsy hely loatra, eto 500 mille mbô fanampiny. 500 mille vao mampianà ary andraso basy zangala 500 mille zany. Araiky, aroa, telo, efatra. Ha, ato ma misy tovolahy. Akôry ry tovolahy? Ah, salama. Moa fa baraka e, navy papan'i Gaston. Anao moa tsy niasa niany chérie. Ary ino ma raha mampamborimbory anao eto iny? Azovy ma ngiahy karaha magnome vola anao. I baka le nividianantsika menaka jerrycan efatra igny de izy eny de angala vola anazy 500 mille aby Gaston kato. Zany? Aa ya, tsy zany fa tsy niasa bôka zahay io teo fa patron-nay narary hely zany de nody aby mpiasa jiaby tao ke modimody aloka hitsotsotra an-tragno. Tsy efa mahampy zay o Lijo? Ya mahampy. Ya za mandalo madamo e! Ao ya misaotra e! Fa baraka za e! Tsontsoko nahita valinteny nambara za tegny fa fa baraka e! Ary ngiahy igny ohatrany hitako am tanàna eto foana ngiahy igny. Nisy fotoagna izy igny ninday borety zay feno fako ateriny aroa amy ordure aroy. Ka asa menaka avy aiza izy alafiny aminao? Mba lany fagnahy koa za amizigny. Zany ka problème nare, ratsy saigny, maloto saigny, tsa mba saorana Zagnahary mbô misy olo mpagnatriky menaka avy akagny, avy tonga de mandray fogna atsika. Aa! Io boko Zagnahary mahita ny marigny ke! Ary ny mahagaga zany tsy ampy dimy aby zerikany agnaty dokany akao, telo edy zerikany akao fa tsy ampy dimy zany aby. Ya! Ambilao za aloha hitagna epicerie hely fa anao ndray mandoky antragno ao e! Mba libre libre hely zany any. Ahô tsy magnino basy zany. Ha! Tsaiky fa baraka tagnaty tragnon'olo haiko tompom-badina avy ha! Tsaiky ratsy. Soa ihany mbô fa nahazo vôla ndraiky kay. Ao za ndraiky mama. Azao moa olo mitagna dokantsika ana ndraiky karaha mahandro aka moa misy ologno. Humm ino izy izy ana tegna Gaston? Ha! Ana moa misy raha mampiasa loha ana ary ndraiky papa moa niady. Eh eh tsisy raha nampi tsy ary tsy ary niady ndraiky papanah mô za za misy raha mampiasa loha za fô papanah ka miambigny épicerie ntsika ka. Hum ah ya za ie ndeha aminazy za mahita anah karaha olo miasa loha karaha olo marary koa. Saovasôva eky za mahita anah papa mitagna dokany ato. Ah mba nody bonne heure de mitagna dokantsika akato e nankôry? Aha, za boka avy tam mama ta izy mahandro kay zay misy koragna atako aminao e. Raha koragna momba vaiavy maloha za tsy mikoragna zany am mamanao any zany ary za tsy te hiditra zany mitsy. Aha, tsy resaka vaiavy fa zay baba tegna misy vôla zay tiako angatahigny aminao. Za ngiahy ty tsy mpagnombe vôla zany, am mamanareo any koa rô vôla jiaby e. Zany ma tsary azonao honogno, lalahy tsy mitagna vôla fa am vaiavy. Ndao aminazy agny fôna aho. Ah ia, za basy andeha aminazy. Efa baraka e Gaston zay nandeha nangataka vola am papany akagny avy eo nahidiko papany aminakahy ato koa or amin'ny za nagnome vola zanak'olo olo tsy haiky akagny zanako ndraiky mangataka vola za magnano tsisy halako eky raha mahazo za tô e sao de lalahelo igny mba magnano hody zahay sao de mba fitiavagna madio fô izy igny mba ino eky raha mahazo za zany zagnahary. Ah mama mama. Oh! Mafy toka sa aloha anaty hoy. Ino moa zio e, anao kofa magnantso isa teteky eo, mama, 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 misy ino moa zio ao ô? Na za koragna aminà kony kivy e, za za io boka avy tam papa tany nangataka vôla ke za tô zegny ame vôla zegny e aminà zegny misy azy, asa manakory? Za tô tegna tsisy vôla e, vô avy nagnafegna vôla vidin'ny menaka teo igny, nagnefa 500 mille namegna ôlogno ôlogno tata ambadiky ta, lany vôla tsisy. Tegna tsy azoko raha tanare ndraiky papa io. Za ko ne tana re pasipasy e, mivadika hila mivadika eto, mbola tsy mahazo vola fogna. Ke tsisy ke takokory. Ah chérie e! Oh! Za inde nasa deux kilomètre agny e akena mahandro. Ia! Keo zandriky. Tonga anao agny aby moa lamba maro boe. Ia, tongako akagny reto ko mbola tsy malo e, lamba vitsy hely reto tô tongako. Aô, alou basy ke, za handoky aketo. Ke anao agny moa ho ela be. Arakaraka sasa fô mba ko malakilaky havy malaky fa humm miambigny izy maiky zaho mody e. Ia, aloka e! Fa ho zafigna aza be ry variagna loatra ndraiky i voatapy lamba igny mandrimandry ake tafandry he na olo olo ratsy mandehandeha fogna e! Eh, tsisy raha andriako agny baka e! Tsôh baka! Zay, ary anao ary anah fô! Ia, za andeha eky ena! Ambeso aminjay ny zay hiagnantso Gaston igny hagnamboatra programme-nay. Kara misaona e libre e, raha aiza loatra. Allo! Allo! Ana ze fa mandehana deux kilomètre akagny aiza ze tô fa amy lalagna andeha akagny. Ya, tsy magnino, za havo. Zay edy e, tongava vadiko e! Oh, havo za, za tsy maintsy havo fô. Ok. Tssy! Tafidrika am fandriky mitsy za toy, olo fa tsy tiako tafiaraka aminakahy, ary izy amin'iny e vadin'ny rahalahiko e! Ah! Tsy magnino, dirako fogna ze bois nirehetany. Ama! Raha ho aiza manatô Jessica? Wa, justement, zay andeha samy deux kilomètre ka agny aloha. Ha! Anà karaha tsisy kovety, lamba sasanà moa aiza? Izy agnatin'ny sac babeko toky. Hum! Ho tamponé raha toy. Ya ya ya, tsy magnino, alô basy antsika. Tss! Raha vadin'i zoky, na tamponé tsy raharahiko aby. Anà ndry kiraha loso eritreritry, raha loso aim eritreritrinà io a. Eh za baka variagna na mitonga sac au dos io eh. Ma, ndesy boka cartable anah tô fô mavesatra lamba agnatin'izy tô e, avy enah ko mitari-dalagna. Aa, anah zegny manisy za. Ya, tsy magnino base, anjary dity miaro-mongo antsika tô niany. Oa zalah mbola tsy avy fô Gaston, kara fa elahela naviako zay mbola tsy avy fô, amin'io ke tsisy olo am rano aketo moa za niala tsy matôkagna e, asa antsôvina izy igny. Zay na voavy, za fa ela nidoko teto. Osy, vaiavy to malefadefaka, azo moa ny volagnanao? Azavay tsara be fa tsy mazava aminakahy a! Anah ke zôvy koa, za va tokony andriana teto anah tsy mety havy. Nanankory? Azovinazy io? Io, vaiavy lefadefaka zay, sahaboka volon'azy nde tsaramadrematra. Azô moa vaiavy ndesinay e zôvy. Hum? Hum? Tsara ho hainà ngiah zaho vadiny. Ndeha nasa lamba raha dianay auto. Anà tsy vadiny fa za tegna vadiny ambarako anà zany vevy tsy manjary be. Tsy manjary, tsy manjary fa zay zay dia araiky. Anà napetrapetrany etoy. Saiky na Gaston midika za saiky na i vonoiko fô vaiavy niany. Niany mazoa aminà fô ah! Eh i le tsy izy, magnino ma anà mangala vato be magnani? Ana niany mbô maty fô forotsika am koboe tô. Ah igny ninao. Ah! Ma, Jessica, naty e. Ma, tsy doragna, nda anda zitry bijanjika rano e. Ma, fô nazoko tsy mitibo. Naty e. Andraso e. Tegna tsy mitempo fônazy e. Ata manankory, ary azovina marigny môzy. Zao baka, raha ty tegna grave marigny. Ziboka vadin-drahalahy. De izy aminjay ô tia laza aminjay e. Enà baka lalahy zegny kotrokotrogno zegny tsy digniny amalogno. Ma, zany mbola ho agny fa tsika tokony agnankory eky tsika miraha magnano tô. Eh, zazavy eto magnodidiny tsy misy olo maharaka antsika fogna. Hum, iandraso. Ke takory môzy. Zay! Fa tonga de levigny eto moron'io vodimanga io. Raha diako tao baka avy agny, aminay aka tegna misy problème e. Problème? Problème magnankory koa zany? Tsy zagny baka moa, olo taminay tany nandeha letry narandraigny nandeha nasa lamba jusque tsofotr'andro zay tsy ety nipody. Azovy ma zia ty man vinanto? Ia. Inona raha ma inona problème amizany? Nahita lalahy tiany izy zany anah tsy tiany, mbola aoka agny izy mibalabala agny. Oa papa, zigny ako nefa bikibo e. Oa zalahy, impiry bikibo ma vaiavo? Efa roa tagno are zay tragno araiky tagny. Isam-bolagna anao mivolagna aminay eto, bikibo ah bikibo ah nafaka koa bikibo koa. Jusque izy eo tsy hita nanjavogna iny nagnano bikibo koa. Za rô afaka volagna aminao za tomany fa za tegna tsy ankasitrahako anao manambady olo magnano igny sady tsy vitan'izany fa alefagna anazy taloha tagny izy izy anao tsy magnino tsy magnino mibaby ny nataony. Tsaratsara aminazy ambilao izy mahita lalahy tiany zany tsy nipody eh isaora Zagnahary anao mba tafisaraka aminazy. Mizaha hafa koa modia antragno aty anao ka tsy ko anao mbola ngôma azy. Sady aiza moa tany andimboany aty man olo keda be magnanjany kele ho very beky aiza tany ndimboany. Za zala mbo ampianareo e, za ko nandeha agnaty ala e, tsy hay raha mahazo izy agny, asa misy raha mahavoa azy, za mbala voatonkogna aminahy fogna izy ke satria agnaty tragno anahy izy amina tamin'ny andro nahavoazany raha e. Ino ma fialany taminao tao handeha aiza? Andeha hanasa lamba oza. Hein! Sasa lamba namantagna nagnano tsiverivery. Mba fa ratsy zany, efa hitanao mihitsy e Ramalala talentany taloha tany. Za rô aminao ambilao tsendriky malôha am maraindraigny koa mbola tsy mipody izy tsy regny bingbing agny tsika vao mitady azy ndao malôha anao mandry na anao mandry akeo fogna ary ndraiky rahalahinao refa andragna araiky akao. Aa sady za ho andreto fa moa za kanko tegna tsy mandry mieritreritreritra anahy mandiniky raha zagny e. Vakeo aketo moa za maraindraigny atsika jiaby efa miaraka mandeha mitsakaraka azy. Zany ndraiky sao dia nisy raha hafahafa navoazana e! Sao dia voaraha ndraiky izany olo geda be tsy hita. Mo ha! Ato mano moa akato? K'ino moa problème rahalahy? Ah! Sady za mbaka tsy raha hianara izy raha momba zany. Zany ma tokony ambaranao azy kony e! Rahalahinao io. Ah tsotra zany Gaston, very vady izy io. Nagnano sary nanasa lamba vadiny de nanjavona. Manakory an? Za malôha nidoboka hely fa oh mafana mihitsy za zagny. Ha! Tsy mazava aminakahy koa raha nataon'i Gaston e. Zany baka nilazagna olo tsy hita karaha naregny nafana ndreky koa. Anao igny ma nagnino? Narary? Sa nisy setoan'ny sazoko? Aha, ake malôha nareo e, za ve mipody. An! Ary rahalahinao koa no andry hiaraka aminao agny e? Ia, tsy magnino. Eto eky, afa-baraka marigny. Manomboka tsara be zegny film manomboka aketo. Eo mahita azy e. Fa io malôha tsisy olo maharaka igny ankoatran'i Jessica. Oa, tsy ndraiky lalahelo igny rô hitako à bazar rô. Lejo, tsy zany agnarana izy igny zay, zany edy izy igny. Lejo! Azoko magnantso za zegny bazary jiaby to. Oa! Anah moa izy ta. Bonjour mama. Za karaha tana mamana, za tsy mamanao. Za nagnomey vola anah igny kele tana mamana, ataovy zany, ataovy chérie oa, ataovy zany. Mba mety ndraiky zegny, anah kony karaha fa geda, za kony mbola hely e. Ke za nagnome vola igny anah kony fitiavako anah izy igny e, na ta zanako mangataka vola aminah ka tsy amiazako, anah miazaka, aveke za fa saika afa saika araka ramoseko aby anah tamizigny namezako 500 mille igny, ke izy igny zany ambela navery foagna fô anah zany tsy tia za. Aa zy moa zegny eh, tsy magnino ary fa za igny ndraiky somary nividividy lamba hely reto ke kambarako tsotra ozy na ndraiky baka za igny ihany somary nividividy lamba regny za de mbola tsy ampy ko baka vola namena za igny tegna mbola tsy ampy. Mbô ino loatra kiraha nividiana tsy nampahampy zigny 500 mille e. He hena aby ka manafo zegny marigny fety tsy maintsy mbô mila telephone zay tsisy telephone kiraro jiaby fa robadrobaka tsy maintsy mila soloagna aby regny amizay baka za mbô afaka magnantso anah mbô antragno fa za magnantso anah mbô tsy mandehandeha aminah regny matetiky mbô telephone fagnantsôvagna anah. Aa misy lafiny mahamarigny zany ndraiky aveke sao de haraka ny vadiko baka na izy koa na mandeha aminay matetiky izy koa magnanjany andà vidintsika telephone avy amy telephone fô tsika mifankaregny. Ia aloha re tsy fa mankory moa vola zany tsy avy amena za. Aa fa misy condition izy koa na za ohatra ka za magnome vola zany anà mila magnome bisou za zeky. Karakaraha mampimegnamegna to banky olo maro be bazary eto hagnano bisou aketo. Nefa ndraiky za magnome vola anà complet nefa ndraiky raha angataky aminà tsy amezanà za bisou zany bisou zany kony hely e. Mahamegna fa tsy ndeha karaha fa tsy pointure baka antsika ndraiky za hagnano bisou anao ato. Ya. Dikan'izany baka volanakahy fô tianà fa za tsy tianao aby. Ehe anà tiako matokisana. Ya tsy magnino zegny ary aloha tsika ndeha ambadiky vody fonesy reo tsika ka aza hagnano bisou anà. Allo basy nda nda atôtô. Afa-baraka eky ndraiky to hagnoriko ny toboavy ah ah ya vôla ndraiky izy to atafo izy to tanterahiko izy to. Alefaso aminjay ako baka bisou zany e. Ya fa atako. Atao amin'ny sisiny akato koa, amin'ny sisiny ambadika akato koa. Atao agnivo koa, agnivo koa. Anao tô tsy mahay magnano bosabosa amin'olo. Bisous agnivo zany, tsy atao amindraiky magnano i fogna. Atao helahela. Kena boka fa hanitra fa regny tokony bisous magneva anare hanitra io e, regny le fandanjanare. Ary ataoko ndraiky koa. Ah, magnano ino boka tiako aminazy avy ake aminjay amaiza. Ohatrino moa vidin'ny téléphone zany? Ya, ambonina karaha raiky te igny koa za, mahazo jiaby. 500 mille? Ia, tsy magnino zany. Ah, ny an'i Rafabaraka io tsy misy bazary, vola 500 mille ko angatahany vidianana téléphone zany. Ah, toba 500 mille zany edy e. Ia, misaotra ry za ry fa izy e. Ehe, mbola tsy mandeha. Antsika roa mila mifampitaona mandalo amin'ny bazarin-dako iny. Vola nangafa anazy na nefa ndraiky raha tiako tsy hitana. Ia, ary aloha re tsika. Hitana zalahaly nagnonofy ratsy e! Ma za rô tsy andehandeha aminareo asindrika anah fa mandeha aminay fa sao de hum andeha ny eritreritrinahy za e! Ino vaovao ratsinao? Tsy mazava aminakahy tsara be. Ke zany moa misy ifandraisany hoe tsy fandehanana aminay nofinah zegny? Za mina za mandeha aminare ka karaha mangorohoro tsy haiko raha mahazo hegny anah mikirikiriaka hegny anah ma asindrika anah fô mandeha aminay eo e! Ma nidiran-doza, anah moa misy njary nintsy an? Ma tsy joroako za hoisy zany e! Ke mbola tsy mazava aminakahy tsara be. Resaka ino an? Oa zalahy e! Impiry azavaigny loatra moa zany? Re tsy nanaovantsika raha igny zaha, zah fa matahotro mandeha aminare avia zah mandry haligny tsary tsy magnonofy. Be! Ze moa raha magnanjegny, na za rô tsy miasa loha am raha magnandregny, za tsisy dikany aminakahy raha magnanjagny. Aminah boka zany anah mbola tsy nahazo nofy azy. Aloso aza mpimoholy jiaby aminareo ato. Tiako anzare narandraigny nikasoako agny papa ndraiky Atman igny nandeha nizaha fatin'i Ragnao igny. Ih boka tsy hitandreo aby. Oa, fa hain-jare moa izy maty? Mbola tsy hay. Oh, raha maresaka akato eh tsy hita Ragnao, za tsy raha taitry satria i tsisy raha maharaka ankoatra ny antsika roa. Hum, misy maharaka eto ake tsika eh. Zao tsisy ka izy ko misy olo marigny raha i za tsy miala aminao fa hitanao adalagna anakahy Jessica o anao ko mahavita hoe magnaboaraka secret dikan'zagny mitovy mahavita mamono zaho dikan'zagny ampidiry agnaty loha benao io hivonoako koa anao. Ma matokisa baka za tô tsy hamosa za za ve hazondraha amizany. Ampitovia vavanao voafodin'ny scotch. Aiza ho aiza amin'ny deux kilomètre eto nanasan'ologno zany rô? Eh zany koa nefa tsy hay fa raha handeha hizaha fa aiko anie tsika handeha hizaha izany eh. Ah! Reny hoe misy govety, tsy govetinareo sa nin'olo hafa? Andao antonanao aloha sao misy olo hafa manasa fô aky. Hum ary tegna nihinay pape. Zavo malôha ary moi iro lamba hoaninao eh. Iza izy ireto? Reto akanjonahy ito io. Ary lôsogno aiza izy? Io baka le tsy hay ao aminazy. Ah! Efa hitantsika porofo zge io Atomany e! Za tsy hoe mandrivagna anazy zanako fa matoa lamba ty nafitriakany aketo misy olo mafinaritra anazy akagny de aleo izy nande mizô lalana metimety fiainany akagny anao baka olo tsy miasa ke aleo nagnaraka olo miasa izy ka amboary fô zanako e ndesy fô eky lamba ndraiky kovety reo mizaha hafa koa mody antragno anazy zay fa tsy mipetraka amy tragno foagna akagny tsô vahany angomagna akagny. Oa papa, raha olon-day letry narandraigny nomoaly, jusque zay vao midi ko handroka e, tsy mba nody hely aby natery malôha lambako andeha agnandraha magnanjagny. Ka tsy hainy baka fialany anao, hainy anefa zahay malaigny azy e, rahalahinao iny koa malaigny azy, ke aiza tany omboany izy koa izy agnano veloma aminao ke, hay be tsy mela anao lasite, fa aleony izy magnanio fialany anao lasite baka ize io misy tany hitany agny misy lalahy hitany agny izy magnano fahasambaragna anazy, fa haiko aminao mody atsika ahinaro antragno agny entagna anao amin'ny trano fahinareo roe fa anao tsy tiako matotro manokagna akagny e. Ia, ary andaha re, ndesigny izy ireto kay, amiko mandigny izay fotoagna avy any. Ha! Za aloha anisan'ny ravoravo mihitsy aminareo misaraka io, de eo koa tsika mizaha olo hafa atao vadinao, ary za tsy mila anao manamanambady fahatany io koa tsy miasa, za sakafo ambarako anao vesatra amin'ny fiarahamonina foagna zalah, kapoakam-bary mihegny isan'andro akao, mba migony saribô ifampizaragna. Aha! Ohatrany manahiragna zany. Zay roa indesiko vetinao tsika andeha. Koa helahela nofinakahy tegna legny zalahy kiloty e. Ambilany de boaka mandihy pipi. Ary lamba hohanigny e. Mihantogny beky amin'ny folera. Humm tsisy hevitra. Aleo fa tonga de hiditra an-tragno. Masa tokon-draha raha magnanto. Ah, milaminy zay hisafotro amin'izay. Moa azovy ma io agnatin'ilay nato. Osy tsy mivolagna. Mama! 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 Oa papan'i Gaston! Papan'i Gaston! Mifohaza hely edy! Ino io zalahy andro aligny ity ino izy io? Kara maresaka Gaston am chambre anazy zany. Mama! Papa! Sokoafy tragno! Sokoafy tragno o! Oa zalahy, raha nagnino ko moa ingahy io am chambre anazy akagny? Misy ino mo zo ao e? Mba sokafy kely edy zany. Raha nagnakory rô? Ao e! Ao! Zaho malôha tegna hoandry aminareo ato e! Iza ao? Tsy haiko agnaty lenakaka ao ah! Ao e! Akako lambahoaninazy ambony folera ah! Lambahoany jovy? Ehe! Ao! Ao! Lambahoany mena! Lambahoany mena? Mba hazava koa lambahoany mena zany. Anà tsy magnonofy rô? Ehe! Tegna tsisy nofy e! Ndabaka antsika roa andeha zaka agny. Aiaiaiaiaia! Ouh! Tsy poince e! Anà mandeha agny e za agnatin'ny tragno. Ha! Aiza raha misy raha magnanjany aiza? Oa raha mamany avy ato tena mindesa torse avy agny. Ino moa zo ao e, za tô tsy andeha agny e! Za ve rangorangotin-draka hela jiaby zay tsary nisy raha nagnanjany, ino koa zo akasa, ino koa zo ala he! Ah, tony koa le miaraka am vaiavy tsy maintsy magnan'ino koa raha jiaby atahoragna mbamy kalala donc atahoragna aby am tragno ty. Raha sokafina amizay tragno. Ah karaha tsisy raha aby ato rô. Oa Gaston rô. Ah! Anarany dam sambrana ato fa tsisy raha tsisy olo oa zany akato eh. Mety fa lôsiny dôko zagny eh. Anao kine mampiditra vadinao avy eo olo ankilifarinao akeo. Aaha, tegna tsy nofinakahy eh, ary zagny tegna tsy vadiko. Azovy moa zy olo hitanay mbô mba razahay o. Tegna tsy haiko ô, na zay vôlagna azy kony tsy haiko mitsy endrikinazy eh. Sôranazy amin'ny maratraratra oe mampatatro zah eh. Ka ino ma raha nivolagniny taminao? Eh mimoe fogna. Anah ngia magnonofy, mivavaha mafy amizay miala aminao devolinao zany. K'izy mô izy te mô hôlogno sa tsy hôlogno? Ah tegna ankamantatra malôha eh, izy mimoe mikakakaka. Ah! Sindaro anah mandry am chambre anao fa nofy ratsinao aza tantaraigny aminah andro aligny ty. Tsaho mbô jamajamala ho anareo ndraiky zany eh. Ah efa avy koa koragnan'i mama eh! Za malôha tegna tsy ho andry malôha izy kôfa miataky za! Ooh tsy maintsy konkonko tragnonareo azafady. Zaza mama tegna miasa loha eh, tegna ngôma lesy te kony zaza zagny. Ngôma azovy, ngôma vinanto. Ia ô. Ino ma raha tsy mety agnidonaovana azy akao, matoa izy nandeha na tsy tiany, avy en plus n'izany izy tsy miteraka, magnano bikibo isan-teteky tsary misy zaza dônko mbô fa te hita zafy e, tsary nisy agnatin'ny vadiagnanare nandeha roa tagno zeo magnano bikibo isam-bôlagna, za ve tsary mahita kibon'azy e, matoa izy nandeha anà nadignany. Ia, marigny ndraiky izany fa kanefany sarotro ela mahazatra zany e, tsy maintsy miasa lôha fogna antegna magnoloagna izy tsy aky. Ohh Za zagny mama tegna tsy tafitagna dokany fa ah mafy malôha torimasonakahy zagny e, tegna marigny midorogno za zagny e. Ary la tourna niany eh, mitagna épicerie niany na ino raha koragnina kne magnano tsiambotsiambo torimaso haligna avy ake magnano midorondorogna ake sady nofinofy ratsinao izy koa misy raha tsy zaka aza hoanigny fa i mampivadiky lefaka re andro haligny jiaby magnano mahita raha ake. Ino moa nofy zitana haly? Ta ny sadodainy zany ndraiky papanah nagnano nahita vaiavy magnano lambahoany mena zany. An? Zany raha natany nahaligny nahita vaiavy nagnano lambahoany mena zany zay ndraiky papanao nandeha nandeha tagny tsisy raha aby moa izy fogna mahita zany. Lambahoany mena? Hum an! Hafahafa koa zany. Ary za misy lambahoaninay tegna tsy hitako akamo zay ke magnato givety aka. Aha, tsy haiko fa za zany malôha miasa aloha ny torimasonakahy tsy ho efa e. Ehe, akeo reo e. Za tô tsy kena zany Gaston e, anah miambigny epicerie zany point. Hum! Sao dia hanangitra raha zagny? Hum! Hafahafa! Lambahoany mena zany tsy hita agnatin'ny govidy zany. Hum! Mila mailo zaho. Aiaiaiaiaiaia! Zay andeha amin'ny epicerie akagny e. Oh! Andraso edy Gaston rô! Ah! Ino moa raha nivolagnin-draha zagny tato aminà? Zao rô tomanay za rô hiala amin'ny raha magnanjagny raha fa nofy zagny rô mbola ino koa. Ah! Oh za sao deboka ny sira nivolagny. Ha! Tegna mampiasa loha za a! Raha nanankory loatra. Lambahoany mena ary lambahoany tegna tsy haika lambahoany mena igny. Ya, za mandeha boboaka hely bazary agny malôha andeha angala asa lôhanahy moa. Tegna miasa lôha za zagny e. Ary aiza moa papako? Izy mbola mandry ka, zay tô nahaly rano sadodeny, tsy sary tafandry, papa na mbola mandry, za ndraiky tsy hoandry fa za midoko aketo fô. Aia, ary ambara ho azy e, za andeha boboaka hely. Oa! Nagneno téléphone e, azo magnantso ô. Ma. Lejo. Allô. Allô, za ko nefa mivaravaragna anao ato e. Am varavaragna aiza? Varavaragna anay antany ka? Ia, mahazo midriky sa tsy mahazo midriky? Ah, atakoko atako akory eky zany niany. Ramose eky mbola mandry mbola tsy nandeha niboaka. Ave zanako raiky miambigny épicerie-nay ka. Eh volagno malakilaky, za mampidiry sa tsy ampidirigny? Misy ahaizako azy. Ah, ary izy koa magnanjany basy midira fô basy, midira. Midira atao. Ya, milao ary za hidriky. Ino eky niany fikatako tsy ahaizan'ologno raha tô. Ramoseko mbola akato, zanako mbola akato, or le Jona saiky nidriky an-tragnonay akato. Mbola tsara na chérie. Ehe, aza magnano za chérie zany kôfa akato e, atavy mama. Kôfa mandeha aminay akato, salama mama oa, aza ata chérie zany. Ehe, zay mo karaha mbola voregny ana boka tagny nagnatôvy chérie fô za ke. Ya, mbola tsara na mama. Mbola tsara, ino moa anton-dianao avy tagny? Ary magnino moa nama saiky mandeha aminay akato? Ehe, hainà boka manafo, mitady niveau ty, agny boka misy lamba zay am boutique agny, tegna tiako tiako hividigny raha fa vôla tsisy, afa aminà ty sosokevitro farany. Lamba nouveauté karakôry koa? Tsara zegny ka, fa vidiny dimy aligny e! Dimy aligny eky? Izy io moa lamba ambony sa ambany e? Miaraka zo aka ambony ambany. Anaro, hitana, hitanaro ambarako ana ndamba aloha na mandeha am vody fonesy agny, agny ana mandigny za fa aketo za mbola tsy afaka agnome vôla tsa de havy tampoko baban'ny zanako, ave zanako tsa de mahita antsika aketo za manondro vôla aminà, agny sitrany ana mandigny za he, manakôry mety sa tsy mety? Ya, tsy magnino izy ko zegny tapaka anah fa nandrika za ela e fa za mandigny. Tsabo ka zigny ho azon'ologno raha io akagny, manjary taraiky koa za. Za tsy ela, na niany mandeha za tsy ela fa magnaraka avy afaranao eto fa alena midoko akato fa sao de takitranjare lasa ratsy be. Maty ma montre am rimba io ramama sa karakory am firy andro ty? Oa i ra montre montre mavandy ze mbola sept heures maraindraigny nankôry? Aah karaha misy tovolahy ato, mbola tsara tovolahy? Mbola tsara. Akia mbola anao papa Gaston fa zahay mbola andeha andeha angala menaka izy boka mpagnatriky menaka amintsika igny de andeha andeha agnaraka izy akagny za zahay andeha angala menaka. Ary hafahafa ny filasanao zany, mifalipalitry tsy hainao ambory tsy hainao, ary enao karaha dignerigny vao maraindraigny, raha nisy asa moa teo sa nisy ino? Ehe, anao ma mbola gaga ko amin'ny efa nagnano antsohihy tô, mafana antsohihy. Hum, ahô ya, miamby edy zahay ke, zahay moa eto andro sabotsy ty tsy raha miasa zahay. Ndao fô baka alaivo entana zany sady entagna amin'ny épicerie tsika fô commence lany. Rariny loatra izy koa anao mandeha magnaraka azy agny mangala hentagna zany. Efa baraka e! Natahora nividy menaka koa takitra papa ny zanako akato eky zay tô e! Natsontsoko azy ndraiky mbola nahita raha navaly zay igny ke. Mbo foregna marigny moa na i mandeha mangataka azy amin'ny ray aman-dreniky agny. Jessica, calme fogna za, zahavo za de mamirapitra ny ho hitanao, minoa fotsiny ihany. Afa ela ko naregnesako raha volagnina zany e, mandeha vôlagna, tsy eto mandeha aminay io e. Jessica, raha jiaby ambony tany ty mandeha par étape, matoa na mbola tsy nanaiky an-tragno, matoa za mbola tsy mandeha amin'ny tragnon'i babanà ndraiky mamanà, Mbola misy raha kely ambesako fa io koa fa mipoaka vola io atako fa na agnatin'ny fahasambaram-pitiavagna zany. Ary ino moa raha ataontsika am port ok? Zany tsy tokony mikoragna aketo, tokony an-tragno ao mikoragna zany fa tsy ata aketo. Ah tsika boko mbo mangala rivodrivotra amin'ny ranomasina na olo mifankatia regny mba atsika ndry mbo mangalangala rivotra amin'ny ranomasina. Ke ny tragno moa tsisy rivotra. Ma! Vaiavy ny moraha igny de nasa lamba am ranomasina. Eh lefadefaka ho anazy io eh. Ma, na zah kony mbô gaga amizindreo eh. Za nibodiko. Eh misy olo ana tegna mora lefaka marigny. Mafana baka andro io. Humm sao de izy mbô tiatia ho anah mampodipody izy aky io eh, tsy atokisako. Eh ana idoko amara olo lefadefaka eh, igny lefaka mitata lambahoany, kovety. Ah! Za lefaka izy io za. Wa justement chérie. An? Magnino moa ranomasina tsy mandeha nanasagna lamba? Rangona ologno anah momba naregny olo nanasa lamba tamy ranomasina. Wa, zay edy baka mahatonga za magnontany izy na tsy fahaizako azy. Matoa izy mbola tsy regnin'ny sofigninao, midika zany fa tsy mety. Ary savogno tsy mamory lasiteko manasa amin'ny ranomasina zegny. Hum, zany moa izy. Za ingo e! Eh! Lefika marigny. Zy matimaty aminao za! Sahady raha tany ndry. Mbola tsara re ô! Ah ah! Mbola tsara! Ma! Oe! Ma! Aza magnantogna tô ô! Ah ah ah! Anao mipody anakey! Oa! Tadidinà tsara moa za! Ia, tadidiko tsara, haiko tsara be na. Ary ino mba mampambolena? Eh, ndrakendrika za nahita anah tsy nampoiziko hahita anah za am porte ô. Alou dia nandeha za. Eh, anananana mipodiana e, i namako. Za za tsy koragna aminao za. Mbola ho avy zany e, tô za. Oy, anorigna za vaiavy igny e. Lasa moa igny. Mafy ho anadinitrinakahy to e. Na za de efa kony tsy tafinenina tamizigny teo. Oe ambory. O za tsisy ka. Mba aiza tany andehanantsika am tanagna geda be to. Andro mahatsagna izy miboaka magnanigny. Izy koa haligny magnanigny eh. Salagnemagna lahy eh. Ehe i kony tsy hay hoe matoa izy miboaka matsagna tsy maintsy hiboaka haligny koa amintsika fa antsika boka na hiala aketo na andeha aiza i tsy maintsy magnaraka antsika fô raha ohatra koa ho hisy edy zany. Ny tegna tsara tokony anah mihitsy iarahana satria anah vaiavy. Pa, tsy zah kony namono azy e. E! Môramôra vava sao dia anignenanao. Mipantsompantsogna anah zagny, aleo tsika andeha fa za zagny malôha rivotry madio tadiavigny nahita raha magnan'igny koa. Anao anie mahagaga za mihitsy anao ramamana e! Anao nivolagna andeha angala menaka fialanare ndraiky tovolahy igny teo. Aiza menaka mizery ka nindesinao avy agny aiza? Toko mbola nare reo feno eran'ny pody teo ndraiky tsy gônigôny tsy hay hoe ino agnaty gôny io ino agnatin'io ino. Izy tô gôny, avy ke gôny koa agnatin'ny stockage tô alefa andivarotigny amin'ny épicerie-ntsika ka. Tsisy resaka gôny mitsy fialanare roa teto anie madamo ô! Nipody avy agny anareo ataoko fa mba hoe menaka mizery-kany indesinareo avy agny mbola gôny agnaty gôny koa indesinao avy agny. Ssss! Zany anie problème anareo e! Ho manana diso fanantenagna fogna. Ino eky raha avaliko tô niany? Tsy haiko baka raha valiako am sto niany e! Tsy ny tonga tavoahangy tsy ny tonga menaka am jerrycan avy tagny, vola nandeha namegny lejao. Ah raha magnano io findesanao entam-barotra antsika amin'ny épicerie io ho veta antsika amin'ny farany. Aiza zao vola nindesinao aiza? Sady tsy apodinao aminakahy, tsy apodinao amin'ny caisse agny. Zipo ka tsy zany ra papa fa fa natao réservation akagny avy ake aminjay baka tonga de fa magnatriky fa zare mihentagna vola zany fa apetraka antsika akagny fo ave tsy mijaly eky. Ha! Eo ndray ara mahita an'izany. Herignandro andrasako zany vola zany koa tsy tonga menaka io afaka herignandro. Ampodiano vola, ampodiano aketo mila hitako ana magnampody azy. Eh! Eto eky bodehana eh! Fa baraka eky ndraiky tô! Tsy ho hisy baka menaka zany. Ary izy tsy maintsy hiambigny am raha zany. Oa mama, za dy mila fandimbazagna hely amin'ny épicerie fa za zany tegna midorogno marigny an! Ah! Ary ao izy koa magnanjany basy za basy andeha hiambigny akagny ana basy mandeha natao hely koa basy. Hum o za aka moa papa? Ia izy e aka! Ia ia ama haha téléphone jôvy koa toy mama igny karaha nitagna téléphone ary toa tsy téléphone papa ia alou fa naiky tsara malôha téléphone toy android vrai mihitsy izy toy bien qualité amilay kitikitigny hely moa misy sazy. Ah, o za zeto amin'ny épicerie ka baka magnararaotra amin'izay andefa message am'le Jaozy igny tsy regniregny izy igny andrasany fasako message ah, aiza moa na chérie na karaha ela tsy hita na donc tsy ngoma za andraso alefako aminazy sms to Ma message ah ana chérie karaha ela tsy ary hita Humm! Ia, ambeso ety, valiako ndraiky izy toa. Maka, ia, eto fogna chérie ô. Ah, envoyer. Hum! Ambola antony agna tsara be, sao de telephone papa fogna. Regny baka tsy hay baka resaka telephone regny. Azovy moa anao azafady. Ah, oa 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 papa! Oa, ana ma azovy amin'ny dokany akagny rô? Ehe, mama akagny. Ah, eh, nagnakôry? Za io misy raha anontaniagna anao. Aha. Ah, hainao olo tompon'ny téléphone toy? Ah, za tsy mampiasa téléphone na ny tanora magnano io. Téléphone-nay foza oragna arety fogna. Azonao onogno téléphone zay tianakahy ty. Ty na latsaka amy ciment io ty tsy maratra, tsy marary kibo zany. Hum, ya, tsara mitsy zany ka. Ary taiza ma nahitana téléphone tsara be magnano io rô? Ah hitako ah hitako tagny izy tô hitako tandalagna tagny averiko telephone anah. Aha, ary ianao zany misy sens nanana nahita telephone tsara mihitsy ianao zany fa na zany na tsy zany ndraiky tantandrema fogna misaoma regny amin'ny lalagna agny tsy ho hitan'ny tompony agny afa-baraka agny ianao. Ah matokisa ndraiky tô ndraiky tegna ataoko tsara kajy mihitsy. Mazava tsy telephone papa izy tô. Ambilandy boaka hely antotra eto amin'ny ravarangana aketo agny. Valiha. Afa mandeha amin'ny folo. Ambilà vonoigny aminjay ny jiro tao ho andro fa aligny andro e. Oa! Ary karaha zava-bendrika! Anjely mahisa azovy? Vonjeo za vadiko fa mijaly. Vonjeo za. Oa! Tsy azoko. Maria mahisa azovy? Azovy moa na io za? Za vadinà. Maria, vonjeo za. Avy taiza moa na i? Anagny manamaratra be moa, anamara ponor sa nagnino? Za tegna mijaly vadiko ô, alaivo za ô, tadiavo tany misy za. Andraso, andraso baka za fa za koa andeha hangalaka anao e. Andraso. Karaha fa loso io. Zegny moa raha lôly sa ino? Hum. Tegna mampandiniky za raha naty Mario igny ah tegna mampalesa diniky e, hum ambilay hoandry fogna moa zegny donc mety nofinofy anah fogna kanefa ndraiky za mbola tsy tafandry ah hoandry e. Mbola tsy nameno zany versement tamin'ny epicerie niany vaiavy ty e! Atsika fa ho any ry sady! Aboa malao vola jiaby tamin'ny epicerie tao. Ia zy zy boka tsy zany fa ery valolahy naboka nandalo teto igny baka ery mamaka agny zany sahiragna igny nalefako akagny baka vola lasa tsisy zany le versement le amekena igny. Ke na 500 tsy miboaka akeky namenao agny aby vola jiaby lafo tamin'ny epicerie tao. Za rô tsy tia fomba magnan'io tegna antsoriko aminao ny marigny e! Ho veta baka faragnantsika ty ary karamako tsy maharaka an'io. Natanao aiza volantsika? Izy nambarako anazy zany ry mamako sahiragna ho za ave nalefako akagny baka vola. Ndao ary. Iny ho takatrako foana io e. Ary marigny io, io tsisy andron'ny maty zany fa io tsy maintsy miboaka foagna marigny io. Aoka amizay hoeky mahazo mandry amizay hoeky za. Ya ndao anao mandry e. Amaray koa tsika mikoragna momba igny. Eh ofa baraka za tô eh! Nahay hiboelo fôko ny raha tô eh! Ze nata excuse nata ery mamagny fô nata sahiragna nata mijaly. Atsika fa tonga e. Hum, sahala ndrendrika za mandry aminareo tô niany. Ss, ntsika tanagna calme na. Ah, ody papa! Papa! Ss, magnelikely andro aligny koa eto versement fa tsisy mbola mody aligny koa ery zalahy zany. Ndaso! Ah! Ary anah karaha minday zanak'olo mody aligny eto koa rô. Io vinantinao. Haiko anie izy io vinantona vinantoko e. Ke tsy hampigadra raha magnano izy. Za tsisy vola angaha na mamanareo zay tsy hay tany anaovany vola jiaby antragno ato. Calme anà papa, zy fa ampy tagno, 18 tagno tagnonazy, efa mihoatra an'izany. Hein! Ao, midira, ary za rô tsy tia mody fodiagna haligny magnantôy e! Ska avy ambarako dieny tsy aloha ka. Zahay baka mbola nilibaliba miaraka am vonantinà dia azafady papa, fa tsy atako anky. Aa! Zany tsy de problème loatra io za teo e! Na miaraka agny ianareo fa le fodiagna haligny hainao tanàna ty fa tsy milamigny. Mbola mamody haligny koa nareo avy eo. Ary za tegna malaigny hiari-tory le fahavoazagna fa tsy tiako isan'ny fianakaviagna eky raha zany. Nazon'ny dadilahinareo fa tsy fidiny agny. Ah, aleo tsika Jessica atsika hidrika an-tragno. Ah, omeo hanigny zanak'ologno koa mbola tsary nihinagna fa mbola misy ankera ao. Ah, zay ndraiky fa nihinagna lasopy tan-dalagna na fa tsy mihinagna. Ah, oy. Ary mora fo papanah igny za mahita izy masiatsiaka kerigny sa kiraha olo tegna olo be saka mafy regny izy. Ah, zegny ndraiky tsotra fa olo be koragna fogna zegny. Ah, ya, anao. Manjary ambony fandriagna, antsika toa ho andro fa andro fa mandeha ha! Azo moa olo magnonkogna am la fenetre zegny e! Jessica, regninao moa zegny? Hum, ndraso edy, hum, izy zany e, tena misy marigny. Mafy moa anao onkognonazy zegny, azovy ma io? Azovy ma zagny? Gaston! Magnatsognarigna anakahy izy Jessica. Za niandro vony ambany kobohana eto. Hoe za matahotra raha magnanjary. Hahahaha maty ke reny a! Hahahaha maty ke reny a! Hahahaha zao raha ambarako anareo e! Za mila alanare tany nandivegnanare za mandeha fasagna anah regninare zany mazava am sofignare hahahaha vonoiko ke reny a ko tsy mandeha. Ya, aza matahotro fa koarinay maraina. Anaboko aza mandra-magnanjy matahotra. Za mangovitra. Ary za mila afasana amin'ny ery papanandriko mamana arena ambony za. Mazava aminare zany. Tandremo, tandremo tsera. Zay vo kiaka andro tegna hita ela kiako nahandro koa tegna miasa loha e. Ary za zany tegna miasa loha marigny mandiniky ny marigny momba raha io. Tegna ah igny mbola tsy vovoliko za zay raiky. Amle zany de koragna amin'ny ry papa igny fogna ake avy eo eo ahaizako azy. Ino tsara be fandehan-draha nahaly igny. Zay papa monsieur hikoragna zay tiako atao aminà. Ary aiza moa ravinanto rô? Karaha tsy hitako niaraka nifoha miaraka aminao zay. Oh, mahefa loso. Hum, koragna momba ino zany rô? Zahay baka papa, misy raha tegna mampiasa loha za. Raha tiako ambarana fa nefa tsy sakiko. Oa, are moa fa akato. Ary zay koa tegna misy raha tiako koragniko aminareo, raha hitako nahaly tegna nampiasa loha za koa tiako koragniko aminareo koa avy eo e. Fa ningaha ndraiky alefaso aloha avy eke avy ake za mitantara azy koa. Ma, nison'ny téléphone. Allô? Allô? Ah, mitandregny anazy za. Allô chérie, le Jaoma zany? Moi? Ah, ah, ia, izy. Ahitana ana zeke mandehana amin'ny epicerie tô fa akato misy versement tsy naboakako tamin'ny mois la mezako anah na tsy afaka andeha tô. Ah, afaka za. Epicerie ho aiza moa ze? Natana tsy hay koa. Ah, ya, ho avy za. Sady versement anay fa tsy namezako vadiko fa mandigny anao fô izy ato, anao fô andrasagna anao edy aza hela e. Ok, avy za. Hum, zao izy papa e, misy problème hafa koa. Hainao moa tompony téléphone io rô karaha mbola aminao fogna, ino problème hafa ino moa koragna teo? Maro message reto, avy eo misy olo niantso za tegny hoe mita- mitady zaza agny amin'ny épicerie. Hay! Tonga de vonjeo amin'ny épicerie izay nivolagniny agny. Ke zao baka le tsy azonà papa le tsy araka naminazy, feon'i mama mihitsy anie raha io e! Ah! Manankory ingahy ty? Feon'i mama oza. Feon'i mamanao? Ia. Ha! Ao ampondra mandeha edy message numéro teo igny. Za, za. Ary tegna izy ty 76 farany. Ha! Ah, za, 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 za baka maro anie message-ndraha toa ndre papa. Za, message-nazy mandeha amin'ny tompon'ny téléphone toa. Andraso kony e! Chérie, efa nameky anao 500 mily. Ah, tafiriagna izy nandefa an'ity message ty. Ary anao angaha tsy mivôlagna raha makôta be magnanto ato? Zevo tegna nazava aminakahy tsara be baka. Izy misaotra chérie raha tsy nahaizako numéro nazy. Zany ka ino ma raha nivolagniny taminay izy io ma tsy tsy hainy fa anao nandray téléphone io? Ah tsy hainy. Ka ino raha nivolagniny tao? Izy agny mitady olo tompony téléphone zay de izy amin'ny épicerie ka. Avy eo? Eh eh agnome vôla zegny e. Hoy za ndraiky papa, marigny moa izy tsy nagnome vôla anah tamin'ny nimoaligny versement? Ah ya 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 nankôry? Ehe, ameny tompony téléphone zany koa ny vôla zegny e. Vehivavy tsy nanjary. Ah zao anaovantsika anazy, magnano sary mandeha ambelan'ny épicerie ery anao, de za mitsofotra aminazy amin'ny amin'ny épicerie akao, de andefaso message izy na hoe somary antsovinao de tarignesantsika raha koragniny. Ia, tegna mety mihitsy zany. Ke ino re andraikitra anakaha magnoloagna izy zany? Raha tanà magnoloagna azy zany koa izy miboaka izy mandray téléphone io ohatra tsy maintsy hiala ake baka izy handray téléphone io. Ary raha anao avy afara izy tarignesanao raha koragniny. Ah ia, za ndraiky tsy afaka hiteniteny azy be fô ze raha koragniny avy ndraiky ambarako ary. Aa, tanao anao sakafo mandeha agny. Oa Gaston, ary ino mbola tsanganana amin'ny épicerie akeo eh? Aha, mitsangatsanga mizara mandalo amin'ny lalana. Nagnino? Eh eh, tsisy raha. Oya, manitsy ma tamaraintsika ato ramamana e. Hein? Andro maraindraigny jiaby efa tamaraigna ato koa za avao ka, tsy haiko na manitsy na fa tsy manitsy eh. Ary na zany dignery maloto maraindraigny mahagaga za raha ty. Ao fa tonga de bibiky aminjay. Ah, aleo fa tonga de antsoviny fogna eky. Ah, misaona. Oa. Ah, alevo ka ho tamaraina zany e, za misy client magnantso tô agny zany de boaka an-tany agny aza ma- eh, za mikoragna aminazy. Zany? Client ô? Ya, tsy magnino, za ndraiky aketo fô za mandingindigny any fiavianao aketo. Oa, ary tegna loso doko mama, ah mbola andeha rakitra tompo. Allô, aiza eky mon chérie e? Ya, za efa ho tonga. Tsy ho ela. Wah calme anao za fa ho avy. Tapaminjay. Ary feo zany ndraiky karaha tsy feon'i Lejao fa karaha feon'i Gaston ndraiky e. Sao dia mba zanako lahy zany e. Hum a! Ary misaoma ratsy zalahy mama io e. Nankôry ino raha novolagnin'i Taro? Aiza anah chérie ô izy ta. Eto izy niany vamba eky izy ndraiky ty. Hein nagnokôry ozy client tao madamo? Ah, avy ake zany magnatriky menaka amy jerrycan. Menaka? Menaka amy jerrycan? Haha! De menaka marigny ka! Nankôry diana tagny rô? Hehe, tsy de nisy raha loatra fa raha regny nikoragna tafagna aiza anah sy ry ô izy. Ino? Ino raha volagninareo? Hahaha! Anao zany viavy tsy manjary anao io o! Ino ma raha natako volagnana za fa za tsy manjary? Hahaha! Mama, téléphone njôvy tô, aza misary lefaka ake nao. Oa! Taiza mbola azahoanareo téléphone i? Mbola hamaly koa anao? Hay! Mah! Viavy tsisy jery ianao. Fohy efa bavata be ohatry tanà zaza fa fa nanjafy koa anao. Mbola asa zovy olo tompon'ny telefony. Azovy tompon'ny telefony io. Tsy ziko ny lejao. Hainareo lejao zany zalahy? Aha, zany tsy haiko. Othmane, hainà zany? Hum, za koa tsy de haiko loatra raha midriky amin'ny tranonareo tao moa za ito mbola vao tsy ela mipetraka tato. Savay sary am téléphone io garçon sao de misy sarinjare akao. Ia ary tegna tsara agnaty saignanakahy mitsy sava dossier agnatin'ny téléphone to. Aza savaigny baka zy Gaston raha fa téléphone an'i Lejaoza na regny aby ka hita raha maro ka aza savaigny baka zy io. Hitanà zany raha io zany kinena tany versement amenao azy versement ny épicerie fa mitsilopilopy ty magnano commande menaka anao nahazo menaka marigny ka vola laninao agny ho veta tsika ty am farany Aboa sary za za mila mizaha sary araiky am raha io akao Gaston aboa hely malôha. Aza zahavanare lazy io ampilanare zaho a. Zahay hizaha sary ke mampitomagny anao. Efa hay bôka anao fa olo tegna ya zalah ah atsika tegna hisaraka ke efa ke daholo magnano tô tsy mety za zay fa be akeo koa haiko ngiah zany. Mouah zaha pape e bisous mouah ary ngiah tô haiko pape zaha sarinazy. Rasidy. Io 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 io. Ay ve io ma ingahy hely tsy 17 tagno firy tagno io? Ah 17 tagno. Zany kony e! Mbola zanaka anareo zanaka antsika reo geda lavitra noho ny taon'ny zaza io. Ke ino loatra moa raha nahazo anah hitarao? Ke izy baka tia zah ke zah niarahako taminazy. Vehivavy tsisy jery. Olo efa mandeha 54 taogno ohatry anah io ke magnano raha magnanjany? Tsy agnodiako areo ingahy koa lefaka ohatry azy koa re. Moi aza mandray magnanjagny pape. Andraso malôha za ndeha am salon any fa ty tsy vita moramora mihitsy ty. Aza ariagna la za ô, za fa tsy hagnano eky za, aiza ma tany omboako za kôriana, aza ariagna la e. E, môramôra tagny ato tsisy olo maty mama e, courage fô. Oh Gaston rô. Raha misy ino ato man? I téléphone rô mezaha ndriky e. Afa hela zita aminao. Ahahaha tô rô tsy mikena ouii tazomiko toa android tsara be tô rô. Bon, ka azavao amizay le mahatonga atsika handeha am deux kilomètre agny zany fa tsy mazava aminakahy mihitsy. Ah zao izy papa sy mama io atomanina zy malôha tsoko tsy ambarako anare fa nefa isan'andro raha io mangodigna za ke raha diantsika agny am deux kilomètre agny ana atomanina aza vignitry ary magnanjanko papa ndraiky mama. Ino moa raha tokony hampavignitry zay am deux kilomètre zany? Ehe sao de baka repokigny vignitry aminakahy ah izy tegna sarotro aminakahy raha zegny. Le koragna magnanty tegna halako satria Labozia io efa ko mi-commence mijoiky. Koragnanareo tsy mety mivavatra amin'ny raha ty andro miha aligny. Hisy andehanantsika maraindraigny agny raha possible zany. Fa inona le problème eto? Moa ve nisy raha nataonao tegna mahatafintohigny zokinao sa ino le izy? Ambarao eto ny marigny fa mila vahagna raha jiaby fa tsy tiako le fampitagnatagnam-pô io. Izy tô zany mahakasiky ragna efa maty fa ela be igny. Maty? Ino? Azovy moa maty rô? Ragna. Ragna ho azovy? Vadinao? Le ndesinao tatô igny sa azovy? Ehe, vadin'i Atman. Ha! Humm. Naty ingahy? Naty nagnino? Afa ela moa zany sa mbola tsy ela? Za mbô gaga karaha tsary naharegny feretatory momba zany, antegna mba ray aman-dreny fogna an-tanagna aketo. Ah, zay ndraiky madame Netman baka tafiaraka. Ka izy aminjay nanasa tagny deux kilomètre igny fa nody sipako niady taminjay zare. Ary aminjay ao ndraiky sipako tiantiako raha oharigny amin'ny vady Netman. Izy mbola namaly izy nangala vato igny niforotsiko tamin'ny koboay igny voa tamin'ny tendany igny dia nitarika fahafatesagna ho anazy dia nalevika amorony vodimanga zay. Oh Gaston rô, tegna saiky nangy aho namono vadiko igny, anah kôa tegna nahavetaveta za fôgna, tsy hitan'izy naty na nalevigny akagny aty ala amoron-drano agny, sady niarahana koa, za nge tegna tsy faly aminazy aho zegny, oh nge rô vita anah ary anah ny antegna hazo aminahy. Eh moramora moramora, tsy mila mikasi-tanana zany e, igny efa rariraraka amy tany zay. Tegna mafagnegny za sady za zany nafana le stelinazy za mandiniky raha zany kone. Anareo bka za miady fa lasa misosoky raha hafa koa bka za niany. Tegna tsy sitrapoko ny namono azy e! Tegna marigny, izy boka tsy mahay mipetraka. Zao a! Efa vita momba igny, ke ino amizay iboan-draha io zany enah raha azoko tsara? Manakôry? Ka tsy haiko bôka dikan'ny koragnantsika zio ty, ino amizay ty antony andehanantsika agny, hagnino agny antsika? Magnino izy koa ambela agny fô raha tsisy mahita ny tsisy mahay anie zany e! Oh loza! Isak'aligna izy mangodigna zah. Izy koa zagny tsy azo fatinazy agny, mitariky fahafatesagna ho anakahy zagny mintsy. Ha! Zay le valifaty natao. Tegna tsy nampoiziko vitan'anga aza zay tegna tsy faly aminah am raha nataonah zegny aa fa hevitry fikarakarana ho azy fogna eky ataovy moa zah rô tegna tsy faly amin'izany eh ary avake ambarako anah tegna aza matoky zah koa anah mivadinah fa tsy maintsy hamaly faty zah magnandritra ny raha zegny. Aza magnano zany Atman, aveke koa areto ko nao fa hafa Gaston e, ilagna ny nifatesan'olo zany tsary nambara, niany fa magnambara zany avy amizay tsy apetran'ologno zany alevilevigny nareka agny fa fatin'ologno, ave iboahany eky areto olo nanjary tsy ologno e. Ah zao anaovantsika anazy atsika jiaby zeo a olo tragno araiky akato are zanaka anao madamiko akato za loham-pianakaviagna ka raha tiako koragnina ajanony ady ady aiza mitagnan-donom-po zany zanako tsy mety zany fa ny maty andao karakaraigny alaigny akagny zany atao araka ny raha hafatra napetrany mba tsy hampanahiragna zay zavatra zay. Maraindraigny antsika tonga de miainga andeha akagny de amboarigny razagna. Aboaka ny fianakavian'i Ravinanto de atao ny fombafomba jiaby. Zany natonga ela jiaby igny ana mahitahita raha isaka aligny ke na fa tôla ve iboahan'ny lôlon'azy. Ody e! Ody! Azovy ko magnonkogno andro am valo aligny ty azovy. Ah! Tsy mahalala fomba. Aza fa iza edy zegny? Za nefa endala fa tsy hoe mba hiavy e. Azovy ma zany e! Lejao. Ha! Tonga de anao mi-sauter am varavarankely enao de. Oh! Atovany e, am sisiny arô na am sisiny. Ya ya ya. Za manokatra tamiagna tonga de sambory ingahy io zay an. Ya. Atanare ino moa zanak'olo asa atanare magnan'izy ya ipoponare zanak'olo igny ihany. Ka matoa izy mazaka miditra an-tragno ato mbola malailay am raha fatanare tagny. Atsika atao fa misy problème hafa hisosoko hafa koa io ko tsy maseky anare jiaby io eh. Sokafo aminjay varavara papa na mbola malo am mama io. Are laza magnan'io oh are mora hamono za. Oa lejao ana milifasa fa zare ndre maro eh milifasa fa zare ndre hamopoko ana. Ao agny samboriko amizao. Oh vonjeo eh! Oh vonjeo oh vonjeo oh! Anao niany vao tompo vato igny hainao tsara e. Ma ha! Lavo matotra bizindre. Ah igny aza raha agneky igny eh. Nakory moa izy tahatakatra re? Eh izy koa tsy hay na natoragna agnaty lavaka agny igny. Are ino la hamono za eh! Ake fa misy problème vinanto zany fa maty fa ela tsara eh! Avy eo mbola hanosiko raha hafa koa nare! Za tô fa tsy hagnanigny eky igny raha fa vita. Ah! Tegna fa tsy hagnano ino anao? Za tô fa tsy hagnano. Anao koa mbola takatra anay ataonay manankory anah? Anao toravako amy tragno ty anao? Ya zay raha atanare za haiko moa za fa tsy hagnano eky. Ah! Atanare ino moa zany Atman ndraiky Gaston ô igny moa iadahelinare igny koa tsy papakelinareo eh. Ary azoko tsara zegny izy taloha zegny papakelinay. Taloha? Wouh! Io mahay ka.